Zavatra voalohany indrindra ho resahantsika, ny teniko voalohany aloha dia miarahaba an'i Premier Ministre, Praiminisitra iza ny anaran'izy teo tsy tadidiko. Miala tsiny fa miarahaba fotsiny. Coucou Ramokotra! Miarahaba fotsiny an nahatonga anao teo an, ny parcours-nao voavakiko tsara dia parcours-nao aloha dia nickel, super, excellent. Fa ny zavatra tongavako, tiako tenenina aminao izany raha mba maheno an'ity vidéo ity ny olona akaiky anao an, na ny olona mety hampita an'ity vidéo ity any aminao ry Monsieur PM an, dia aza mikitikitika bois de rose ao amin'ny primature. Satria ny bois de rose ao amin'ny primature, ao no ahalalana ny isany ny rondins. Ny isan'ny rondins ao dia fantatray daholo mandeha vingt, quarante, quinze. Ny rondins amin'ny valeur-ny anankiray mandeha un million d'euros. Fa hitanay manko le Anthelme iny mifaosifosy miaraka aminao eo, eo akaikinao eo, izay efa noteneniny fa izy no tompon'andraikitra ny bois de rose. Ka mametraka an'ity hafatra ity ho anao aho ry Monsieur Premier Ministre, tandremo ny olona manodidina anao, parcours-nao tsara be ary tsy tokony ianao no voarebirebin'ny olona amin'ny resaka afera bois de rose. Asaivo mody aty andafy aty Anthelme mitady asa fa aza atao mitady zavatra toerana ao Madagasikara ao intsony, vola facile, efa milliardaire izy an, jereo ny quatre quatre-ny an, mahavita mitety an'izao tontolo izao, mahavita mitety an'i Madagasikara. Hitanay izy an, mi-accoster anao monsieur le mini- premier ministre an, à gauche à droite an, izay mpanolotsaina naman'i Kala Bulldozer Fanirisoa Ernaivo. Tsy fantatray ny stratégie anareo nahatonga anao eo amin'io toerana io fa raha ny parcours nao dia olona manana ny maha izy azy ianao ka ampiasao amin'ny fahendrena ny diplôme anao sy ny expérience anao rehetra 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 fa hatreto dia mbola intérêt personnel manjaka. Matoa ireny Anthelme ireny mi-accoster anao dia misy dikany. Nefa bulldozer niara-nitolona anazy taty an, moi je je peux non je peux pas lire non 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 je peux pas lire. Bulldozer taty an, mbola nifosa anazy bulldozer hoe ataoko ohatry ny alika kely teo fotsiny io fa tsy ameko place izany. Dia mifaosifosy any aminao indray izy amin'izao. Olona akaiky an'i bulldozer mitantara anay an'izany aty. Ka ataovy mody aty andafy aty izy rehefa ohatra ka tsy nahazo place à Madagasikara an. Aty izy mety manao livreur, na mety hoe manao plonge any amin'ny hotel. Satria aty tsy afaka hisy place ho an'azy mihitsy raha ohatra ka hoe hitady place any amin'ny any izy. Ka izay ny hafatra aminao ry Monsieur Premier Ministre a! Asivo kely anarana eo akia azafady e, azafady aminareo eo ambany eo fa tsy tadidiko ny anarany teo. Satria ny antony izany dia izao, mahaleova mahalesana ianao, mahalasana ianao amin'ny toerana misy anao, fa aza atao koa ianao hoe PM amena 72 heures. Fa raha ohatra ohatr'izay foana ny fiainantsika dia amena 72 heures ultimatum 72 heures foana nareo izany. Io Anthelme io aza amenareo accès mihitsy ao amin'ny fanjakana ao. Zay dia teneniko anareo zay. Afaka alainy indray ity anarany ity ve manala baraka anazy sy ny sisa sy ny sisa. Ataovy mitory anahy izy aty andafy. Fa izy no te hisekoseko ao anatin'ny aferam-panjakana. Ary za tsy manaiky intimider n'iza n'iza. Attention! Tsy manaiky intimider n'iza n'iza resaka fitoriana sy ny sisa sy ny sisa sy ny sisa fa zava-misy no resahana ato anatin'ity Facebook ity ary captureko da captureko daholo ireny ireny resaka bois de rose ataon'ny ataon'ny mpanaraka Facebook manompanompana anazy sy ny sisa sy ny sisa ireny raha vao hitory anahy izy dia izay izany. Toriny daholo ireny olona rehetra rehetra ireny. Satria Te mbola hampitombo ny harenany ireny olona ireny. Ka mbola averiko aminao indray aho fantatra anay an, ny isan'ny rondins an, ao amin'ny primature, resaka bois de rose, ary en millions d'euros, millions d'euros ny rondins anankiray. Ka aza mikitikitika bois de rose, raha hikitika bois de rose an, ifanarao ifanarao amin'ny vahoaka fa satria ireo bois de rose anankiray io fotsiny dia efa mahavita fiainan'ny Malagasy iray manontolo. Esory ao io Anthelme io, io Anthelme ara-parany io an, esory ao io, eo akaikinao eo io ry PM vaovao. Aiza ilay anaran'ny PM teo moa? Tsy mba misy amenareo anah mihitsy ve ny anarany? Iza? Ah, iza iza Mamitiana izy teo? Ravelomanantsoa Mam non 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 tsy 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 iny ka. Nisy anarana teo. Rajaonarison Mamitiana. Zay Monsieur PM Rajaonarison Mamitiana a, ampitampita aminao ny hafatra, esory aminao ny manodidina, pourriture manodidina anao. Ataovy ny asanao a, mba tsy hisian'ny 72 heures indray manaraka. Ataovy mifanaraka ny expérience anao, ny parcours professionnel anao a, ny asa tokony ataonao. Faharoa manarakaraka an'izany an, ah, misaotra betsaka Willy. Faharoa manarakaraka an'izany an, resaka fanendrena ministre de la justice an, ministre ny la justice mangataka aminao Monsieur Rajaonarison an, Mamitiana PM vaovao an, tsy ho reconduit-nao eo intsony io io Fanirisoa Heriniavy io satria izy ihany ny annuler ny saziny, izy ihany nandidy sy nanapaka nampiverina anazy magistrat, izy avy izy avy ministre izy dia mibaiko fotsiny izy dia annuler automatique ny saziny. Donc olona efa nisazy izany monsieur le mini le premier ministre tsy manana andraikitra mitondra fonction publique. Tsy manana andraikitra na dia efa nahazo grâce arany izy an, tsy manana andraikitra mitondra firenena, fonction publique, na mandroaka fako any amin'ny commune ara izany izy tsy azony atao. Dia tsy mila averinao eo intsony io Fanirisoa Fanirisoa Ernaivo io an. Tsisy niniana vitan'io teo fa nandany volam-panjakana nitondra délégation 12 tany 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 Maurice fotsiny an! Mody analefahana, analefahana zany amin'ny teny merina anadalana, lefaka izy, lefaka zany any amin'ny tenin'i Diego adala. Ankala, ankada, ankadalaina Malagasy fotsiny. Tsisy niniana vitany hoe hampody an-dRajoelina fin décembre. Tsisy niniana vitany. Fampiesonana Malagasy ary izy an dia manipulat, manipulatrice izy ary manipulation daholo ny ataony amin'ny vahoaka Malagasy. Ka tokony ho tsapanao izany an, izany izay zavatra teneniko androany izany, alohanao an, mi-nommer ministre, dia izao avy, esorinao tao io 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 esorina ny passeport diplomatie an, an'i Kofali Daya, satria izy tsy mpiasam-panjakana, asorina ny passeport diplomatie an, do diplomatique azafady, asorina ny passeport diplomatique an'i Kofali Daya, izy an, sy mpiasam-panjakana. Ho an'ireo ministra retraretra teo aloha, asorina ny très compétent Nemana e! Tonga dia any aloha tena banina any. Na tsy adalaina an! Asorina ny diplo ny passeport diplomatique an'ny ministra retraretra izay niaraka tamin'ny rangahy i Monsieur Hery Tsalama. Dia esorina ny tsy ho reconduit eo intsony an, Gasikara Fenosoa, esory Siteny. Zahay tsy mila miaraka amin'ny Russe fa zany Russe zany an, dangereux. Asio firenena hafa miaraka aminay. Dia izao an! Teny kely ity an! Ho an'ilay Vanessa Manongo ity. Tsy haiko deux mois ndry tany Madagasikara tany. Za tsy mianiany amin-dry intsony manomboka eto satria ndry a, nilelaka vody tany ndry, dia tonga eto an-dafy ndry a. Ataovy ao anatin'io sain-kelin-dry io. Rehefa tsy mahita lehilahy any, dia aleteo anatin'io sain-kelin-dry io hoe en danger io olona anaovan-dry ironie io. Efa anaovana wanted izy an! Na maty izy na velona dia mahazo vola mitady anazy. Fa dia efa miteny an-dry aho izay fa indry anatina anatin'ny fitoriako ndry satria ndry anisan'ny cité nom-ko ni-divulguer ny identité-ako izay tsy censé ndry hahafantatra anazy. Ataovy anatin'ny sain-dry izay. Dia izao ndry mbola manenjika ny olona manavotra firenena satria efa nilelaka vody sy fory tany ndry sady santatro bibity. Miala tsiny amin'ny teny dratsy, izay tsy mahazaka teny dratsy tonga dia dehors, allez, dégage. Moi je m'en fiche complètement. Fa tsy tena vao tonga avy any an, dia miseho mandeha manao sarcasme indray. Fantatra anay miaraka amin-dry fa Rija Randriamalalaniaina. Ary fantatra anay hoe iza no miaraka an-dry foana. Fa any nareo mifampiaro any nareo, ataovy any izay hampandroso ny firenenareo, fa aza aty aminà aty, aty aminay aty miaro an'i Colonel Patrick ndry manao toetran'alika ohatran'izany. Ela izay, ela izay zavatra izay an! Za mihinana an-dry foana à chaque fois misy zavatra ataon-dry. Tsika sy ndry tsy hitovy mihitsy na oviana na oviana. Fa sao dia mieritreritra ny lelaka vody tany na ny nono bibity tany na ny lelaka fory tany. Satria hamangy fianakaviana. Fa mieritreritra fa ho eo foana ireo. Fanodinodinana cnaps zany, tsisy asa vitan'izany bulldozer zany efa nitabatabainy taty koa. Tsisy. Allez dégage, on s'en fout, Lanto Randriamana Mananandro, allez, allez, ao osta, osta, ndana matory, allez, osta, osta, ndana matory, allez, dégage, allez, osta, osta mihitsy tout de suite, allez, allez. Tonga dia miala, tonga dia miala hoa, tonga dia miala hoa, vady aman-janak'olona efa tsy hitany, izy efa tao Alasasa. Mbola reny nataon'i Kala Vanessa manonga fatin'alika tia anazy. Tsy drôle, c'est pas drôle. Fa angaha rehefa avy ninonono tany dia tonga dia manao an'izao aty andafy aty? Zay omeo azy mihitsy ny Jean Fidelis a! Aleo dégage any mihitsy. Tena tsy maintsy masiaka i Tiana Rahavelo a! Fa io vehivavy io tena tsy misaina mihitsy. Amenareo lehilahy any io hiterahany io. Dia amin'izay izy occupé amin'ilay zazakely. Ny olona lazaina miaro an'ilay Madagasikara tsy ho an'ilay mafia, tsy ho an'ilay karana, ireny no nanaovan'i Kalalika vavy io anazy. Fa fa rahoviana no ho tonga saina? Rahoviana? Rahoviana no tonga saina? Anjakanjakan'ny karana, anjakanjakan'ny mafia ny ny tanin'ny tena dia mbola miaroaro an'ireny ihany. Tena tsy ananako pitié mihitsy ireny ka. Tsy ananako pitié re na kely arany. Mba te eo eo anilan'ny vady aman-janany anie Colonel Patrick e. Atao anjojay. Nahazo vola io ka efa ela be io nahazo vola. Tamin'ireny tolona ireny io dia efa nahazo vola tany amin'ny tany Ankoafalidaya. Efa nahazo vola io. Inona moa ny asan'io aty andafy aty hozy izy nareo? Marina mafy io raha mba manana asa mahavelona anazy hoe mahavita zavatra ohatran'ireny. Fantatra tsara daholo ny parcours n'olona aty. Nahazo, iny aloha izy nanala baraka an'i Fanirisoa hoe i Fanirisoa niteny anazy hoe tsisy taratasy dia iny izy nandeha tany fa mety nahazo un an izy. Inona ny fiteny anazy aty andafy? Ilay un an iny an, séjour provisoire angambany izy teo. Izany hoe mbola mi-renouveler izy. Fa diso hevitra nareo hoe nahazo nationalité izy. Non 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 non. Hainay tsara ny parcours aty andafy aty raha vao sans papier. Iza koa ny lehilahy hiaraka amin'io? Mandositra daholo. Ka zay mihitsy no tenenin'olona tao amin'ny commentaire-ko tao ry Lily hoe efa efa folaka lakile tao amin'ny colbert tao koa hono iny e! Aza miteny ratsy en public maitriser vos émotions. Non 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 non! Tsy afaka maitriser-ko ny émotion-ko. Ohatrinareo tsy maitriser ny émotion émotion-nareo. C'est la nature. Dia rehefa tsy mahazaka teny ratsy dia de dégage hoa. Za angaha miraharaha an'izany? Zany foana natao ala safay sy sy zavatra isan'andro aty hoe mba vehivavy ohatrin'io ihany dia miteny ratsy, bordel, moi je m'en fous. Tsisy tsisy irarahiako an'izany mihitsy na kely arany. Olona miteny ratsy an, atao atao ohatrin'ny inona nefa olona milanja baiboly ary an, mandaingalainga sy mandeha mandeha manao alasasy olona andeha ho vonoina karamaina cinquante millions an, lazaina fa mpiandry an, mety aminareo? Mety aminareo? Tsy aleoko miteny ratsy toy izay hanakarama olona cinquante millions d'ariary andeha hamonoana an'i Colonel Patrick sy hanaovana lasafay ny harenanareo. Ny harenantsika moa izany. Donc aza mifampitsaratsara. Za androany no miteny ratsy fa za tsy mbola namotika ny fireneko ary za mbola tsy namotika anareo. Amin'ny sofinareo mipotika ny teny ratsiko nefa tsy tsy misy rehefa safidy ny anareo hijanona ato nareo hieno ahy dia potika ny sofinareo. Tsy hijanona ato nareo tsy hieno ahy dia tsy potika ny sofinareo c'est tout. Fa ny olona mitondra ny harenanareo a amin'ny jet privé lava. Potika nareo hatramin'ny taranakareo. Anjakan'ny karana ny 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 taninareo. Zava-pano. Sady za konko tsy didin'iza n'iza na miteny aho na tsy miteny. Za tsy vadin'iza n'iza, za tsy zanak'iza iza n'iza n'iza. Tsisy olona mandidy anah, tsisy olona manana autorité aminah. Tsisy, za ihany. Rehefa tsy heno dia dégage, tsotr'izao fotsiny. Fa ty vanivanisa manonganareo ty ho vidiny lafo io io capture d'écran io kelikely ho vidiny lafo io. Sao dia heveriny fa ho eo foana ireo refusation ireo. Voilà, séjour provisoire ny anaran-dreny. Séjour provisoire reny an, dia au bout de six mois reny na sept mois dia renouveler indray. Efa sarosarotra izao vao manao afaka manao renouvellement an. Surtout surtout hoe olona salarié izany. Mandreraka be ry Boby a! Tena franchement tena mandreraka be sa enao isan'andro mitatatata eto maraina atandro hariva fiarovana an'le malagasy fiarovana an'le tanindrazana fa zareo milelaka de lasa izy any indray mitatatata zay le problème non mais mba jerevo kely ny fiainan'olona hoe matory eny an-tatatra nefa ny harenanao mivoaka Maty tsy mihinan-kanina. Ao ny Tamatave mbola mitabataba. Aiza le dix mille euros? Inona no tsy tafavoakan'ilay kainao dix mille euros? Misy cent euros classe any anatin'ireny. Avoay! Nanao participation tamin'ireny aho. Miseho ho responsable ity nefany manao manao inona ity arriviste eraka amin'ny Facebook fotsiny te ho halaza fa te ho ministra mponina. Ministra mponina n'inona no olona mandeha mandeha manompanompa anah etsy sy eroa. Io no nanompa anah voalohany e. Ataoko koa. Fangaro daholo ny problème personnel sy ny politique raha tsy fantatrareo izany. Olona ohatran'ireny an, tsy tokony omena place ny olona mivadibadika ohatran'ireny. Ataovy ao anatin'ny sainareo izany. Tsy mila omena place ny olona mivadibadika ohatran'ireny. Dix mille euros ara tsy tafavoakany. Ko handeha hi-gérer, hanao minisitry ny mponina gérer olona 30 millions. Mba meteza kely nareo fa hoe izy no nanampy an'izao na izy nanao keynote. Nanao keynote fotsiny izy fa zay anisan'ny nandrotsaka tao anatin'ireny. Zay vao tonga tamin'ireny vola ireny. Ireny lasa tany an-dry Saina sy Denise Denise ireny. Ary nareo amin'izay hafa ihany Vanessa Manonga e, hafa ihany zao Vanessa Manonga. Tena hoe n'importe quoi! Zao tsy tafavoaka le 10 000 euros. Ataovy avoaka le 10 000 euros. Mandefa hiram-pivavahana nefa mody manamari-tena eo miteniteny foana kindin-dreninao ianao ok? I mpanamôly mpanamôly rajy tonga dia bannir vao may ho paiko na mandefa hiram-pivavahana tsy rarahianao tsy anjaranao zany. Tsy ary mbola namana tamin'io ary Njaka Richard a! Hopay kely eo ireo Ramokotra a! Hopaiko hopaiko nenaha. Izay tsy mazaka dia ndana mandeha raha marary sofina. Za tsy maintsy mihira am-pivavahana, za tsy maintsy mivavaka. Fa za tsy ohatrinareo hoe vavaka talata dia alahady dia alatsinainy mangalatra akoho, mody milanja baiboly. Raha tianareo ho fantatra manana baiboly aho eto akaikiko eto ity. Fa tsy za tsy tsarainareo amin'ny teny ratsiko. Tsisy dikany izany teny ratsy izany. Zavatra eny amin'ny vatananareo daholo no teneniko rehetra rehetra eo. Izay mandray anazy ny tompony. Mazava? Baiboly izany tsy miala eto akaikiko izany. Izany hiram-pivavahana izany isan'andro isan'andro aho mihaino an'izany vao maraina, vao mifoha. Tsy azonareo hitsarana ny foko izany tenin-dratsy izany na kely arany. Fa ny azo hitsaraina ny fonareo ny mpitondra anareo mody milanja baiboly nefa haniraka olona hamono olona c'est pour 50 millions d'ariary. Tsy haiko na nilelena-iza izy taty na iza tsy fantatro. Moi je m'en fiche complètement ze foriny any. Anazy any zany. Tsy problème hoa io izy io, io. Tsy ianao no mitsara anahako fa izy. Azonao zay. Za zany tony olona fatin'alika tony de tonga de bannir any koa hoe allez dégage. Za nga za nga forcer anareo hoe araho aho? Za anie tsy mi-forcer anareo hoe araho aho e! Fa nareo no te hanaraka anah ato. Fa aza mikitikitika an'i Colonel Patrick fotsiny izay no mahasosopory anah eto androany. Latsaka hatramin'ny rorako. Aza mikitikitika Colonel Patrick. Vao mikitika an'i Colonel Patrick aza ataoko manina enganiny. Hopahopaiko ato. Hopahopaiko ato. Afaka mitory izay mitory. Adala mitory. Toa feno ao amin'ny tribunal Madagascar io nanompanompa anay. Io nanao atteinte à la sûreté de l'Etat nanino je tout ce que vous voulez moi je m'en fiche complètement. Fa zay foana manko ny nenareo ao. Zay foana ny nareo atteinte à la sûreté de l'Etat na hoe mamoaka mamoaka secret mpanjakana zany nanenjehana an'i colonel Patrick satria afeninareo manne manne eo daholo ny ratsy rehetra ataonareo. Fitenenanareo anay merina isaky indray minitra io. Tsy mbola nisy mpitondra tao Madagasikara ka nanavakavaka tonga dia direct ohatran'izany hoe ianareo merina ianareo merina. Arrêtez. Sady ho publier-ko ity vidéo ity avy eo dia ndana indray capturer-o dia ndana indray ho mody modifeo, moi je m'en fiche complètement. Io miteny ratsy e, io mba ohatr'izao e, za manja foana na miteny ratsy na tsy miteny ratsy, manja foana, io sariko tsisy filtre io. Manja foana ako. Na mibango voloko io na tsy mibango voloko io, ça m'est égal. Zany dia tena hoe asa ny vody no misaina sa ny inona no misaina? Miteniteny olona. Tsy manambady aman-janaka izy dia miteny an'izany. Hitany taiza moa niteraka izany? Na vady ara tsy hitany. Olona efa enjehina, miala ny vady aman-janany noho ny fitiavana an'ilay tanindrazana. Mbola esoesoin'i kalalika vavy io ihany. Merci beaucoup Jacques Ducros. Ah, tsy miandry anano anao foana, miandry anano anao foana ary izy an. Ny émotion tsy maintsy misy amin'ny fiainana, na inona na inona, fa tsy hoe mandrakizay eo foana. Avelao izy hiandry eo. Ny zavatra mahafinaritra aloha izao dia tsy lany PM le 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 tompo le le folaka lakile iny an. Faly be mihitsy ny ahako, faly be aho. Nody vety ny rano natsakaina tato. Tsy lany PM. Zay aloha. Zay. Nody vety ny rano natsakaiko tato. Depuis depuis. Zay. Nody vetiny daholo. Reconduit! On verra bien hoe reconduit izy. Mbola eto foana indray tsika satria tsy tokony tsy tokony reconduit ny olona manana gadra trois ans emprisonnement ferme. Tsy navita asa. Aiza daholo daholo ny maninona zao le le bandy iny no tsy nogadrainy? Iza ny anaran'izy iny teo? Ao an-tsaiko ao ilay izy fa ny anarany sainy fa tsy tadidiko iza ny anaran'izy teo. Aiza izao ny resaka cnaps? Aiza Ambohimalaza? Ambohimalaza izany nefa tena natao tena ohatry ny hoe nanaovana cagnotte mihitsy taty. Anisan'ny partage an'izany lien izany aho fa tsy nataony. Tsy hita hoe ahoana na ahoana. Roasiny fotsiny ireo olona ireo rehefa tonga ao amin'ny biraony. Dia mbola ho ministre de la justice eo ihany? Eto indray tsika. Eto indray tsika. Amentsika 72 heures indray raha vao mbola tsy mahay misafidy eo. Cité indray, iny indray, Gasikara iray, Kofalidaya iray. Ministra Lily tourisme miaraka amin'ny vadiny foana, tsy hay hoe inona ny andraikitry iny vadin'ny ministra Lily iny an, mandany volam-panjakana foana, mandeha aty andafy lava, mitady hiara-hiasa amin'ny olona fantatro, escroc, mitady, misy message-ny ato, avoakako aminareo ny message nataoko anazy. Tsy mila an'iny. Milelaka. Milelaka au au dernier moment milelaka milelaka vody sao dia hoe mba reconduit. Tsy mila an'iny izahay monsieur le premier ministre Rajaonarison a, Mamy Tiana. Tsy mila ministre de ny tourisme. Ovao. Tsy mila an'i Gasikara. Tsy mila an'i Fanirisoa Ernaivo. Esory Siteny a. Miala ny passeport diplomatique an'i Kofalidaya. Miala. Za solon'ny vahoaka mpanaraka anareo ato. Amin'ny roa amby, presque amin'ny 11 alina izao mbola misy 300 nareo, dikan'izay aho mi-honorer anareo ahako. Resaka Raissa a, misy gros misy misy gros dossier any amin'ny Raissa any. Io konko a, affaire affaire d'Etat io satria vola be a, amina 45 millions de dollars, 85 millions de dollars. Ao anatin'ny Kofalidaya, ao anatin'ny karana retraretra dia tsy tafaveriny ilay volan'ilay banky azianina io. Dia any amin'ny Raissa daholo ny enregistrement retraretra retraretra. Ao anatin'izany huit milliards ny Raissa. Raha manakambo Kofalidaya, aloavy ny huit milliards ny Raissa. Aloavy. Efa mazava aminà hoe nanino raha samy manambola. Mpanao business izy an, manambola izy, mivarotra tany izy dia maka tombony izy ohatry ny olona rehetra fa mahay mitahiry vola. Fa ny anareo trafic, trafic ny volamena anay, trafic ny diamondra anay, trafic ny zavatra rehetra rehetra ataonareo amin'ny anay. Dia izay tsy hanaiky. Avoahy Raissa, avoahy farany haingana Raissa. Mangataka aminao aho Monsieur le Premier Ministre Rajaonarimarison a, Mamitiana, avoahy Raissa. Dossier rehetra rehetra any amin'i Raissa daholo. Afaka mamoaka ny marina i Raissa. Hatramin'ny vocal an-dry Fanirisoa nangata-bola tamin'i Raissa tamin'ny mbola izy taty an-dafy. Any ny vocal. Avoay Raissa. Fa manodiava an-dry koa aloha amin'iny zanany kely iny e. Tsy mahita ny reniny mihitsy ilay zaza depuis teraka fa dia manodiava an-dry sy ny taranak'ndry. Razako an! No andeha teneninareo hoe mandehana aty Madagasikara aty mitatatata, aty no mety hitatatatana fa tsy any Madagasikara ry vody e! Ry taim-body a! Ho an'ilay mpiteny an'izay zavatra izay izay zavatra izay. Aty mety tatatatana fa tsy any Madagasikara. Mety tatatatako ohatr'izao aty. Imaginez hoe ny namako, namako be tena tsy mahasahy miresaka aminà, tsy manao commentaire ato noho ny hadalam-porinareo. Tsisy liberté d'expression. Tsy afahan-dRareo miresaka aminà satria matahotra izy sao dia ho arakarahanareo any an-tranony any. Hamodimodia tay iny. Ato ihany ahako mitatatata anareo. Na tenenako ratsy ka. Na tenena ara hoe aza miteny ratsy vao may tenenako ratsy. Tenenako ratsy ka. Izay tsy mazaka miala. Nga za mi-forcer sa misy karama nga ato. Ato nge tsisy karama e. Na za miteny anareo zao nga moa misy manome karama. Tsisy manome karama. An? Tsisy manome karama. Za koa tsy karamain'iza n'iza. Ary tsy voavidin'iza n'iza ny liberté d'expression-ko. Tsy voavidin'iza n'iza hoa. Rehefa tsy mivoaka an'i Madagasikara dia menatra miteny ratsy. Fa ny aty na au plateau amin'ny télé ara dia miteny ratsy. Tsisy tsisy problème. Tsisy akitsaratsara. Libre. Fa nareo androany mangalatra alika, mangalatra kisoa, lahady, dia latsinainy nareo, lahady nareo mivavabavaka, latsinainy nareo mangalatra kisoa sy mangalatra alika, mamosavy a! Manisy ody fitia, manisy ody gasy, manisy an'izao rehetra rehetra izao. Za tsy manao an'izany. Rehefa tezitra aho dia miteny ratsy dia c'est tout. Rehefa gentil aminà dia gentil za, rehefa tsy gentil aminà dia ohatr'izao hitanareo izao ahako. Ohatran'izao ataoko an'io Fanirisoa io izao. Déception na trahison zao raha tsy fantatrareo. Fa zany hoe nodivetiny raha natsakaina izay manana ambition izy ho PM fa tsy tafa izy. Ary efa manana stratégie maloto izy andeha ho hilatsaka filoham-pirenena nanangonany vola be mille milliards reny afahany mividy HCC. Ravao ny HCC, ravao ny ceni. Mody rendez-vous médical rendez-vous médical oui bien sûr any amin'ny hôpital hono izy izao fa na izany arany lozana fotsiny ilay firenena afaka dimy volana na ministre de la justice c'est quoi ça zany anie dia tokony ho tsapanareo vahoaka malagasy e hoe fitiavana seza fotsiny ny anazy fa raha vao vita ny ilainy dia lasa izy azonareo ve izany Tsy tonga saina mihitsy ve nareo amin'izany? Fitiavana seza, fitiavam-bola. Mpanasa lamba maloton'ny karana mafia, oligarque. Dia lasa izy. Ah, maman'izy telo lahy tsy dia manao hoe tsy dia manao hoe exprès mandranitra ilay olona fa za mihitsy no tena efa tezitra satria narary loatra ny foko amin'ny amin'ny ireo inona ity izy sarcasme ilay Vanessa manonga célibataire prolongé iny. Inona atao hoe célibataire prolongé? Narary ny foko satria niasa be androany a! Tsy afaka nanao Facebook aho. Hozy izy aho hoe hanitsanako tena izy any androany hariva raha ohatra ka manao clive eo aho. Dia efa io izy io maman'izy telo dahy. T'inquiète pas a! Moi je suis bien. T'inquiète pas. Aza matahotra nareo. Izay ny zavatra nolazaiko androany a! Ireny efa hitanareo ireny ny comportement an-dry zareo a! Iny mibaby iny a! Nanao azy namboly lalàna izy iny. Comportement ohatry ny ahoana moa ireny mifampivazavaza eny amin'ny eny amin'ny masom-bahoaka ireny ry baba? Telo volana ianao nanginanay fotsiny dia efa mitady treizième mois. Fa vola izany nandehananao ao sa asa? Nandefitra iny ramose iny a! Nandefitra be izy ary nametraka anazy mihitsy izy ho olon-dehibe. Tsy haiko hoe iza iza antoko inona iza antoko inona fa je m'en fous fa ny comportement-nareo horera. Reny ny nataonareo dia za koa miteny ratsy ato hono dia tsaratsarainareo? Tsy haiko ilay consigne encore io a. Ah, mila recouper-na tsara io. Sady mivavaka miteny dratsy an, afa-baraka an'Andriamanitra. Hum, ianareo koa ny mpitondra anareo sady mangalatra no no mitondra baiboly, no no sipan'ny olona rehetra rehetra erak'izao tanàna izao. Izay ihany dia lasa banni ihany. Le afaka andro Christian a! Mieritreritra fa ho député a mandrapafotsy volombodiny izy. Manindrahindra foko. Tokony esorina aminy ny immunité-ny. Fa tsy azo atao izany a, manindrahindra foko a, tsy azo atao izany mampiady foko a, tsy azo atao mihitsy izany zavatra izany. Malagasy iray ihany. Fa tokony esorina ny immunité-ny iny. Raha maheno an'izao nareo a, ny ao amin'ny assemblée ao, iza ny ao? Iny ve moa hanala anazy eo fa le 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 mpanina ao arany ange olona zavatra akamany ange le izy Siteny e! Zay le problème le izy zay. Atao akamakama. Hay, mba fantatranareo konko? Henoko vao androany ity zavatra ity. Misy minisitra ao zany, tsy hay na minisitra ny santé na iza, rain-janany ny anankiray amin'ireo efatra mpitondra antsika ao ireo, ireo efatra mirahalahy ireo mpitondra antsika ao, rain-janany. Jerenareo amin'izany ny fiainana, fiainana ao Madagasikara, ny fitondrana ao Madagasikara. Ray rain-janany tsara monina, ny ray rain-janaka na président, ray rain-janaka zao, ray zao, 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 zao. Zany ny fiainana ao Madagasikara. Mba dinihanareo izany zavatra izany. Tsarao ihany aho miteny ratsiko. Avoakavoakako eto daholo ny fiainanareo. Nareo voakarama vary masaka kely tsisy dikany ihany nefa mbola maty jiro sy misotro ranom-potaka. Tsy ataony any anaty valizy akory hono rehefa lasa izy mitsoaka aty andafy. Izay anie ilay olana e. Lasa indray mitonantonana aty ah izao tena marina an! Non, tsisy, tonga dia any, dégage any. Aza mitonantonana aty aminà aty. Tiako foana ange hoy izy. Ie, za koa tia an'i Bobby foana. Ah purée, tsy haiko akory Bobby amin'io fa tiako foana e. Merci José. Ouf! Le right je sais pas quoi ty zany an! Hitanareo, miresaka amin'ny olona vendrana ohatran'itony dia bannir any izy satria mandany fotoana. Mifolaka lakile ny anarany manomboka androany. Folaka lakile, madama folaka lakile, bulldozer, Dora, inona koa ilay anankiray teo? Be dia be. Amena surnom rehefa tsy mahay mihaino. Mahery tsika Willy a! Izay mihitsy ny lame mega zareo manaraka anà ato e! Dia amboary amin'izay ilay solonify efa hilatsaka iny fa efa manazo bôby a! Refosation. Sady maimbo vava be angamba izao iny fa be solonify be. Ramokotra. Ny andraikitra anao raisina fa tsy izaho no anontanianao. Tsy hitanao angaha fa zava-dehibe izao ataoko aminao izao ry na ny ry nalafiandria. Ny andraikitrao atao. Arovy ny firenenao an! Arovy ny tanindrazanao. Mazava aminao izay. Izany dia fanontaniana. Hita mihitsy nareo hoe tsy mahay ninininona vendrana. T1, T2. Za no anontanianao? Reny baba reny esorina ireny e! Mila esorina daholo rehefa tia kely. Reny reny Lily reny esorina ireny, reny Clémence reny esorina ireny. Tsy mila an'ireny. Tia kely sy tia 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 kely sy tia voninahitra fotsiny sady tia vola. Mba tokony fantatrareo mihitsiny. Sujet humiliation et diffamation publique ACM misy miandry eo mankasitraka. Ie, reny mihitsy ilay izy. Tokony tsy afaka amin'ireny, tokony tokony mitory iny ramose iny amin'ny zavatra rehetra rehetra satria resaka tokony atao any anaty birao ireny fa tsy atao anaty an-dalambe ohatran'ireny. Izaho izany miresaka an'i Monsieur Vitel ahako. Hay mbola hiresaka le montre tsika zay mankony e! Le teny ratsiko ato zany important be anle gasy akia an! Fa le montre zany an, le montre Rolex an, sy le V8 an, le nanaovana le dementi sy mamono afo fopla iny an, iny zany tokony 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 tsy tenenina zany ireny fa za le miteny ratsy zany no tenenina. Fa raha hendry izy dia tsy tsy manao zavatr'olona, tsy miravaka zavatr'olona, tsy mitaingina zavatr'olona. Ie, manja foana na miteny ratsy aza sady za rehefa ilay miteny ratsy dia mihajahaja kely. Oh là là hein! Iza koa nifidy an'iny? Aza mifidy mihitsiny! Vocabulaire any koa izany taim-body izany. Heureusement za Bobby fa tsisy taim-body fa za misasa foana rehefa avy mikaps. Efa zatra an'izany aho tany Anosibe Hellville dia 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 mamafa amin'ny papier toilette aloha ny hadio tsara dia avy eo sasana tsara mba ho manitra tsara. Il faut la laisser travailler e! Vao mbola manambanimbany ny zavatra soratako any aloha dia lasa bannir any fa manjary mampiana-dratsy olona. Baba a, tena ni-decevoir tanteraka. Tsy tsy mahafehy an'ilay toe ilay maha DG an'azy izy ry Noa. Rehefa resaka mandany jiro izany dia izay. Alefaso ny karanareo, alefaso ny karanareo fa misy devoly tonga indray. Tena misotro ranom-potaka nareo ange ry Pierrot e! Ampisotroin'olona ranom-potaka nareo. Merci David a! Izay mihitsy ry maman'izy telo dahy, aleo ireo eo ihany e! Mandany hery mandany fotoana ao anie ireo nefa aty amintsika mbola 21 heures e! Tena aleoko ry alika miteny ratsy toy izay manao hypocrite ohatr'ireny hoe mamono malagasy 30 tapitrisa nefa miseho masina be a! Tena aleoko miteny ratsy, tena marina e! Sady nenay teny ratsy izany ianay tsy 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 hoe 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 inona akoriny. Bonsoir le marin officiel a! Bonsoir ianao, tonga soa. Bulldozer miala aty à France am mercredi. Bonsoir Fitahiana. Folaka lakile hono ireny e, ireny no atao hoe folaka lakile. Iny hoe teny teny betsaka tsy ny teny maro tsy atao betsaka rehefa be geste dia enfin rehefa mbola tsy tompon'ny tena lakile aloha dia dia tokony tsy miteny betsaka. Tsika tsika vahoaka no tompon'ny lakile, tsika vahoaka no tompon'ny lakile. Inona koa ny zavatra tiako tenenina teo ankoatran'izay an? Hafatra ho an'i Monsieur PM an, hanaovako vidéo ihany izy rahampitso fa nisy teny ratsy tato anatin'ity dia ohatran'ny tsy mety tsara ilay izy fa hanaovako vidéo izy rahampitso. Dia hafatra ho an'i Vanessa manonga mijojo a! Sady manonga mijojo, manonga mijojo, tsy hay hoe inona an, instable an! Ça se voit, instable complètement an! Mila miteraka an, mila mikirakiraky matetika ndry fa manjary tsy mety ilay fiainan-dry dia mila manao bebe ndry an mba inona ity izy? Hi-s'occuper ndry ny fotoanan-dry na rehefa tsy hanao bebe ndry an dia ndà ndry mandeha mijery poupée na alika tazaina na saka tazaina dia inona tsy fantatro. Dia occuper-na. Ilay saka manko ny aty mila occuper-na, ny alika surtout entina 20 minutes par jour mivoaka mikakà eny an-dalana dia efa mety izao izay. Dia na tsy fantatro fa tsy mikapokapoka ato à chaque fois. Sady maivan-doha. Za natao maivan-doha? Za mba miaro an-dry hoe vonoin'i Fanirisoa indray dia za natao indray maivan-doha. Irahana io hoe manompanopa dia izao. Nefa politika ilay resaka eto. Blocage ilay resaka eto dia tsy takatry ny sain-kelin-dry hoe ireny iraka ireny nataon'i Fanirisoa anah ireny hi-bloquer an-dry nahatonga an'azy teo amin'io ministre io. Ndry no tena maivan-doha fa tsy za.